antsika rehetra izay tonga namaly ny antso iaino nitatitra mikasika ity famotorana sy fanadiadiana mikasika ireo lohahevitra anakefatra natao tato amin'ny anteneram-bolona. Voalohany lalam-pandrenan'ny Repoblikan'i Madagasikara andininy faharoa amby zato andalana voalohany ny fomba ampiasaina teniera ahafantarany ny asa sahan'ny gouvernemanta dia ny fanontaniana ambava, ny fanontaniana antsoratra, ny fanadiadiana entitra ary ny fampiasana ny voamera mpanao famotorana. Faharoa, ny lalàna fehizoro laharana fa 5.7 aotraotra 7 tamin'ny 3 martsa 5.7 fixant les règles relatives au fonctionnement du Sénat ainsi qu'aux modalités d'élection et de désignation des sénateurs de Madagascar, zay novany sinapiany bidy isy volana laharana fa 7.7 aotraotra 9 tamin'ny 8 May 7.7 ao amin'ny andininy faharoa amby 30 andalana voalohany faharoa sy fahatelo. Article 29. Outre les commissions mentionnées aux articles précédents, il peut être créé des commissions d'enquête régies par les dispositions ci-dessous. Les commissions d'enquête sont formées pour recueillir des éléments d'information soit sur des faits déterminés, soit sur la gestion des services publics ou des entreprises nationales. Il ne peut être créé des commissions d'enquête sur des faits ayant donné lieu à des poursuites judiciaires et aussi longtemps que ces poursuites sont en cours. Si une commission a déjà été créée, sa mission prend fin dès l'ouverture d'une information judiciaire relative aux faits sur lesquels elle est chargée d'enquêter. Article 32. Toute personne dont une commission d'enquête a jugé l'audition utile est tenue de déférer à la commission qui lui est délivrée, si besoin est, par un huissier ou un agent de la force publique, à la requête du président de la commission. À l'exception des mineurs de 16 ans, elle est entendue sous serment. Elle est en outre tenue de déposer, sous réserve des dispositions de l'article 378 du Code pénal. La personne qui ne comparaît pas ou refuse de déposer ou de prêter serment devant une commission d'enquête est passible d'un emprisonnement de 2 ans et d'une amende de 200 000 ariars. Le refus de communiquer des documents visés est passible de même peine. En cas de faux témoignage, de subornation de témoins ou de dénonciation calomnieuse, les dispositions des articles 361, 365 et 373 du Code pénal est applicable.
Les poursuites prévues au présent article sont exercées à la requête du président de la commission ou lorsque le rapport de la commission a été public, à la requête du bureau du Sénat. Fatel, ni fomba nananganana ireo voamira mpanao famotorana teto amin'ny temirandolona. Nisy ny proposition de résolution zay nakatoavy Romaharitra no amafisy ny conférence des présidents ifanekena izany. Nolaniny maro anisa nandritry ny fivorina azony be sy ny marina trehina session plénière tamin'ny alatsinainy 3 novembre 2024 ny fananganana ireo voamera mpanao famotorana miisa 4. Ireo olona nandrafitra izany ary indrindra ireo asa ho taterahina ao anatin'ny voamera tsirairay avy. Faefatra, ny ailamina sy ny airindra méthodologie nentina natanterahana ny asam-boamera. Fanangonana ireo atotan-taratasy sy atotan-kevitra mahakasika ny fanadihadiana ataon'ny voamera. Fanangonana ireo tahiry tsary sy feo azo avy amin'ny alalan'ny hainao anjery na ny gazety antsoratra. Fitsirihana sy fakana antotanisa tao amin'ny tranokalan'ny ministeran'ny vola fitadiavana ny fisina fitadiavana ny fisina na ny tsy fisiny porofo. Fiainona ireo sainy joro ho vavolombelona. Fiatsona sy fanadiadiana ireo tompon'andraikitra rehetra. Voakasika kaiky na lavitra amin'ny raha hitadiavana ny marina. Fitanana antsoratra ireo fanadiadiana. Farany fanamariana. Marina fa eto. Marina fa efa natao tatitra teo anoloan'ny Romaharitra ny temirandolona sy ny conférence des présidents ny asan'ireo voamera 4 mpanao famotorana talohany nanolorana azy ny filohany temirandolona ary nandefasana azy ireo any amin'nisitry ny fitsarana ny herinandro lasa teo. Io zany a fanadihadiana nataon'ny OEF zany mikasika ny fisiny doublon. Io zany dia efa tazantsika ao hitatsika tsara izy. Ya. Dia hitatsika eo zany a reo atotanisa milaza ny fisiny karapan'olom-pirenena ny isa eo amin'ny 5,700 sy 7,500 alina. Tsy dinety sy azafady. Zay nahitana fiverimberenana hatramin'ny 2 tapitrisa sy 5 alina eo. Io zany a dia manamarina fisiny ilay atsika hoe doublon. Nataony enregistrement ny anaran'eto a fa io le doublon resahantsika. Dia ny manaraka zany a mbola navoaka ny efa ihany a ny fandalinana mikasika an'ireo naharana karapan'olo ireo zany a zay hitantsika fa misy miverina indroa hatrany amin'ny efatretsy any a mahery. Misy miverina inte, misy miverina inefatra, misy miverina hatrany amin'ny 430 lahara
io zany a fanadiadina nataonao efa namoaka nanao ny fanadiadina ihany koa zany a misy ny ka tsara mba henontsika zany a mijerentsika eto a ny vidéo natao niraisinay zany a mila zany ny foloan'ny lefitsy ny seni ny vidéo mitahiry tsary a mikasika ny fisiny tsy fahatomombanana amin'ny resaka lisy mpifidianana ka toy izao ara ny tafitra mikasika fanadiadina momba ny lisy mpifidianana ny korotana politika ny fandimby teto amin'ny firenena dia mialoavana fifidianana daholo nanomboka tamin'ny fahaleovantena ka hatramin'izao dia tsy nitsahanidina ny fari-piainan'ny vahoaka malagasy vokatry ny fandrombahana fahefana tamin'ny alalan'ny fifidianana tsy tomombana fenosoka sy alabato hold-up électoral na tamin'ny alalan'ny fanongana mpanjakana tsotra fotsiny amin'izao ny tsy fahafahampon'ny olo-pirenena tamin'ny fifidianana no nitarika fandraisana fahefana amin'ny alalan'ny hery tsy manaja ny tenerana sy ny demokrasia tsy manaja ny tany tandalana ary ny aitondra tsy misy tonika na bonne gouvernance tsy mendrika izany tsy fahatomombanana izany itsony ny malagasy fa fifandimbiasa pahefana milamina sy mirindra tsy misy herisetra no antoka isy ny fahamarina toeran'ny fanjakana ary ny fahamarina toeran'ny fanjakana no miantoka ny fahamarina toera ny ara-toekarena zay hampiakatra ny toe-piainana sy ny fari-piainan'ny malagasy tsy amin'ny alalan'ny fandrahonana sy ny herim-pamoretana ary fampiororona tamin'ny fampidirana fitaovam-piadiana tsokosoko mahery vaika mialohan'ny fifidianana na ny famoretana ny malagasy anaiky lembenana amin'ny alalan'ny didim-pisarana ny raisina tafitra no vahaolana hampandrosoana ny firenena filaminana tsy maharitra miteraka korontana no vokatra azo amin'izany zay fototsy ny tsy fahamarina toerany fitondrana ka mampahatra vahoaka ny fikarakarana fifidianana madio sy mangarahara isy ny fifampitokisana eo amin'ny mpitondra sy ny entina no antoka hampandrosoana any Madagasikara mamenatra ary tsy azo ekena ny mahafaharoa alohan'ny farany maneran-tany ny firenena malagasy no ny etraketraky ny sasany mampitondra faisana ny olo-pirenena rehetra manao fitondrana miangatra zaravilana sy mijery tavan'olona amin'ny lafiny rehetra eto amin'ny firenena no ny fitiavan-tena zavato tompona andraikitra amin'ny korotana eto amin'ny firenena zay rehetra mieritreritra anao fifidianana sy fisapakevy bahoaka amin'izao vanim-potoana ananana lisy mpifidianana feno tsy fahatomombanana sy fiverimberenany anarana sy laharana karapanondro amin'izao fotoana izao
iny le atsotsika hoe doublon. Ina raha zava-misy niatsony prime ministre ny atemeran-doolona mikasika ny aya amin'ny fandrafetana ny lisy mpifidianana talohan'ny fiodinana faharoa ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny 2024. Nanome toky ny prime ministre fa tsy misy atahorana izany ary notsoiny ny fisiny aya momba izany fisiny fiverimberenana ny anaran'izany. Nivoatra hatrany ny fomba fangalaram-bato teto Madagasikara. Raha fanakalozam-bato anaty valopy no ao anaty vata fandatsaham-bato na fampifanakalozana ny vato fandatsaham-bato mihitsy no fanao tamin'ny repoblika voalohany, ny fampifanakalozana ny fitanana tsoratra ny voka-pifidianana na fanaovana izany fitanana tsoratra izany, fanovana izany aorina ny fifidianana, zany hoe vitaina miloha ny fifidianana mihitsy aza ny procès verbal. Misy koa ny fanidina ny kara-pifidianana ao amin'ny roapoko tany mandra-pahatonga ny andro anaovana ny fifidianana ka tsy ahafahany apahana mpifidy manatanteraka ny adidiny. Ny famerimberenana ny anaran'olona ao anatin'ny lisy mpifidianana indray no natao tateoriny anetsemana ny anaran'ireo olona tsy atokisana loatra amin'ny safidiny, amin'ny safidy zay ataony ny antony zany. Mora ny mahatratra sy mahafantatra izany indrindra raha nisy fisapakevim-bahoaka teo aloha, satria eny sy tsy ny fanontaniana ary fantatra mazava tsara ny tonga ny fidy sy ny tsy mifidy ary ny voka-pifidianana. Mora tratra ny solosaina ny toy izany ka ny ova indray mitetika dia ny fampiasana laharaka ara-panondro miverimberina natao avy amin'ny kara-panondro sandoka zay efa hitantsika teo. 300 fotsiny no nahitana izany tao amin'ny fanadiadina OIF sy ny SACEM ary ny fiarahamon'ny pirenena nanao fanadiadina ka tsy misy fiatraikany amin'ny voka-pifidianana izany hoy ry zareo. Raha ny vokatra amin'ny fitsiriana nataon'ny CENI zay niteraka savorovory tamin'ny taona 2024 teo dia ny nahitana ny fiverimberenan'ny laharana kara-panondro mahatratra 7 tapitrisa ao anatin'ny mpifidy mahery ny 10 tapitrisa dia mandiso tanteraka ilay 300 voalaza tamin'ny audit natao. Tsy nisy fitsiriana statistika na matematika manamarina fa ny fanakaiky ny 300 sy ny 700 ilazana fa tsy manova voka-pifidianana ny fisiny fiverimberenany laharana kara-panondro ao anatin'ny lisy mpifidianana. Fitakasalainga ny filazana izany na iza no miteny izany.
afaka ampiasaina miaraka daholo reo fomba fangalaram-bato ireo, ary manampitrotraka koa ny fampiasana bileta tokana voamarika meloha. Manamora ny fangalaram-bato ny fanendrena ny sefokotany zay tsy maintsy mandray baiko avy amin'ny ministera ny atitany raha teo no tompona andraikitra mamoaka ny karapanondro zay nisy ny osoka tamin'ny fifidianana nanomboka tamin'ny 2024. Ny fototsy ny olana voalohany ny fandrombahana fahefana amin'ny alalan'ny fifidianana fenosoka sy alabaka. Manaraka fandrafetana lisy mpifidianana tsy tomombana ahitana laharana karapanondro miverimberina sy misy olona efa maty na ankizy tsy ampitaona natao fanahiniana. Manaraka ny fanaovana baiko midina amin'ny fandrafetana ny lisy mpifidianana miainga amin'ny sefokotany tendreny chef distrika, zany hoe ny ministera ny atitany, zay ampiasainy seni tsy mahaleo tena vokatry zany ny seni. Manaraka ny fanaovana osoka amin'ny karapanondrom-pirenena sy ny tsy fahatomombana ny sora-piakohonana, ary farany tsy fahatomombana ny lalàna mikasika ny fifidianana. Ina raha vahaolana? Ny vahaolana voalohany dia fanamboarana karapanondro biometrika ho an'ny vahoaka malagasy iray manontolo ary fanatsarana ny sora-piakohonana. Fandrafetana lisy mpifidianana tanterahiny filoam-pokotany voafidy tsy mandray baiko fa miara-miasa amin'ny seni sy ny ministera misahana ny vondrom-bahoaka sy anjara-pahefana ary vatsina fitaovana informatika. Fanitsina ny lisy mpifidianana ahafahany fanitsina ny lalam-pifidianana ahafahany olom-pirenena misoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana mandavataona miantoka ny mangarahara amin'ny fandrafetana ny lisy mpifidianana. Ary farany fanatanterahana ny fifidianana lavitra ny osoka sy ny alabato miantoka ny fahamarina toeran'ny fanjakana sy ny fahamarina toeran'ny toe-karena antoka amin'ny fampandrosoana any Madagasikara. Eto izahay no ampiseho anareo fa tena alabato tokoa ny atao amin'io laharana karaha-pifidianana verimberina io. Efa hitatsika ny fisiny zany zavatra zany, ary raha nandray ohatra zany dia hoe raha manana ianao mpifidy 100 ao anatin'ny birao mpifidianana anankiray ka efa fantatro meloha ny safidiny 30 zay natsoka hoe kanety menamena sy lay kanety mangamanga zay tsy mitovy amin'le safidy amin'ny kanety menamena ka folo misy nareo kanety mangamanga reo, dia manamboatra ianao kanety vita amin'ny laglasy 80, 30 ampina 80 ampina 10 dia manome 100. Ho an'izay manao kady zany mikasika ny reziky azahoana fandreseny mena, dia fantatra fa raha misy 100 zany reo kanety reo ao anatin'ny lay urna zany na lay vata, dia 30
zaraina zato zany a ny riziky andresena amin'io. Fa rehefa raisinao ilay vato ahotsakotsakao maharitra dia mitsonika ilay kanety vita tamin'ny laglasy dia mitsonika ry ambany ria fa ny sisa tavela ho hitanao anatiny eo zany a kanety mena 30 sy kanety manga 10 ary ny reziky azahoana fandresena zany a dia 30 zaraina 70 zany hoe 570 isanjato zany. Ka eto a zany de ampisehonareo a lay kanety vita tamin'ny laglasy. Direto reo izy reo tompoko olona tsy mifidy reo a le olona soratana ao anatin'izy mpifidianana fa tsy ilaina akory ny fidianany a ary zay a ny atsona hoe kanety laglasy sampiona ny reto a fa betsaka tany amin'ny boroboko tany rehetrarehetra tany a tsy misy naky reo. Ny dikany de zao tsy ilaina mifidy nge ireo olon'ireo e zay malaglasy azy fa lay 30 sy le 16 no mifidy a ary voatoka ny fandreseny ilay manana an'le 30. Sotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy. Ity fanadiadiny ity dia tsy natao any andiana olona araka ny voalaza teo na ny andiana rafitra fampanomezana kosa ny mangarahara ho an'ny vahoaka malagasy. Ka tonga zany dia ny voamasony no pojeritsika. Ka ny voalohany omenatsika dia ny antonantony. Ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana anatiny no isan'ny andry iankina ny fampandrosoana ny firenena iray. Ny fanajana sy ny fanomezan-kasina ny lalàna velona amin'ny feny fiarahamonina amin'ny lafiny rehetra no miantoka ny mahatanitandalàna ny firenena satria mampitovy lenta ny sokajin'olona monina ao aminy ary koa mampirahina ny vahoaka manontolo. Ny honohono dia tsy fantapototra ary ny ayay tsy havanana ka mba tsy atompotrano mihono ny vahoaka malagasy amin'izay resabe nisy teto amin'ny firenena mikasika ny hoe nisy fitaovam-piadiana mahery vaika nampidirina antsokosoko hono teto Madagasikara tamin'ny vanim-potoana ny fifidianana izay ho filoham-pirenena tamin'ny taona 2024 dia nanangana ny voamiera manokana nanao fanadiadiana parlementaire mikasika an'izany ny antemeran-dolona. Faharoa, ny zava-nisy tamin'ny vanim-potoana ny alohan'ny fanatanterahana ny fifidianana izay ho filoham-pirenena tamin'ny taona 2024 dia niely ny feo fa misy andian'olona mampiditra fitaovam-piadiana mahery vaika arme de guerre antsokosoko eto amin'ny firenena malagasy ary izany dia novakian'Andriamatoa Ratsiraka Didier Ignace filoham-pirenena teo aloha Bantsilana tamina fandaharana manokana no karakarain'ny onjam-peo iray teto an-toerana tamin'ny aliny 5 septambra 2022 tao amin'ny hôtel Carlton Anosy izay nanambarany ny fisian'ny fampidirana fitaovam-piadiana antsokosoko atao nandian'olona sasantsasany eto amin'ny firenena araky ny oronan-tsary tahiry mirakitra izany. Misy antony maro le izy
tamin'ny 20 janoary 2020 taorian'ny fianianana nataony amin'ny mahafiloam-pirenena voafidy azy ho filohan'ny repoblika vaovao Andriamatoa Rajoelina Nirina dia fiara sy fiara mifono vy vaovao no nentin'ireo andian-tafika nanome voninahitra ny lanonana ary tamin'ny kabary nataony tamin'izany no nanaova ny fanambarana miezinezina mikasika ny fampitaovana ny folo alin-da malagasy ka nilazany fa ho vatsintsika fitaovana mendrika sy manaraka ny toetrandro ny folo alin-da ny antsika asa fa tsy kabary ary ho hitantsika eto sahady androany handalo eto amintsika eto ny santionany amin'ireo fiara manara-penitra tsy laitra ny bala tsy mataho-dalana afaka miakatra tendrombohitra izany dia voarakitra ihany koa amina horonan-tsary ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony mpikambana amin'ny gouvernement ankehitriny dia tsy nisy tonga namaly ny fiantsona nataony vomiera misahana ny fanadiadiana fa dia nandefa solotena izay tsy mahatapakahitra ary tsy mahavaly ny fanontaniana napetraka taminy ny ankamaroany ireo tompona ndraiky mpanjakana ambony mpikambana tamin'ny gouvernement teo aloha kosa dia namalo antso avokoa ary nanaiky namaly an'ireo fanontaniana rehetra napetraka tamin'izy ireo ka nahafahana nanatanteraka amin'ny antsakany sy ny andavany ny fanadiadiana izay natao ny voamiera misahana ny fanadiadiana momba ny fampidirana fitaovam-piadiana mahery vaika antsokosoko dia nandinika lalina ny lalàna numéro 69-11 du 22 juillet 1969 sur le régime de l'armement à l'exception des armes blanches izay lalàna tsy maintsy arahina amin'ny antsipirina amin'ny fampidirana fitaovam-piadiana eto amin'ny firenena asongadina manokana ireto andiandiany reto titre 2 de l'entrée article 9 par entrée il faut entendre l'importation, l'introduction. Article 10. L'importation est l'opération qui consiste à faire pénétrer de l'armement sur le territoire de la République, soit en vertu du commerce intérieur, soit pour les besoins de la police ou des services publics. Article 11. L'introduction est l'opération qui consiste, pour un particulier, à faire pénétrer sur le territoire national des armes acquises pour son usage antérieurement à son débarquement. Pour une société commerciale ou industrielle, à faire pénétrer sur le territoire national des armes acquises avant son implantation à Madagascar pour ses besoins de gardiennage. Article 13. L'importation est soumise à l'obtention préalable de l'agrément d'importateur d'armement accordé par décret, d'une autorisation d'importation d'armement accordée pour chaque importation par arrêté conjoint du ministre dont relèvent les forces armées et du ministre de l'Intérieur pour les armes de première catégorie, par arrêté du ministre de l'Intérieur pour les armes de deuxième et troisième catégorie. Article 14. Toute importation d'armement est soumise à l'entrée sur le territoire national à un contrôle de l'État dont les modalités sont déterminées par décret. Ny andininy fa valo amin'ny efapolo andalana fara ao amin'ny lalam-panorenana malagasy dia manambara fa manomboka ny andro nanaovan'ny fianianana ny fehim-potoana iasan'ny filohan'ny repoblika. Nefa voaporofo tamin'ny alalan'ny fanadiadiana fa ireo fitaovam-piadiana mahery vaika ireo dia efa tafiditra teto Madagasikara talohan'ny lalonana fianianan'ny filohan'ny repoblika izay natao tamin'ny 9 janoary 2020 teto Madagasikara. Tamin'ny fomba ahoana ary no nahafahan'ny filohan'ny repoblika vaovao namatsy fitaovam-piadiana ny folo alin-da malagasy ary izany dia mialohan'ny fandraisany ny asany ara-pomba ofisialy. Ankilany ihany koa nefa tsy nisy soratra na angom-baovao voaresaka tao anaty filan-kevitry ny ministra milazalaza ny fifidianana na koa fanafarana ireo fitaovana ireo, eny na fanapahan-kevitra na koa ny mety ho famatsiam-bola izany fampitaovana izany.
midika ve zany fa mbola tao anaty fampelezan-kevitra dia efa fantatra sahady ny valim-pifodianana ary ahafahany salotra ny satany mafiloam-pirenena sa kosa nisy ve ny firaisana tsy kombakomba teo amin'ny tompon'andraikitra ambony tao amin'ny fifodianana ny prime ministre, tao amin'ny fiadidina ny prime ministre, ny ministera ny fiarovam-pirenena, ny ministera ny vola, ny ministera ny antitany, na ahafana nampiditra ireo fitaovam-piadina ireo teto amin'ny firenena. Marina koa fa ny fividianana na ny fampidirana fitaovam-piadina dia voafaritra ny lalàna mazava, ary lalàna manokana no mifehy zany na eto Madagasikara zany na koa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Mipetraka ary ny fanontaniana hoe nisy ve ny fandikan-dalàna iraisam-pirenena? Eny, hatramin'ny lalam-panorenana malagasy nataon'ny kandida Andry Rajoelina. Misy fanontaniana manitikitika ny saintsika rehetra izay manatrika eto angamba dia ny hoe raha tsy ino moa zany ny valim-pifidianana dia ho natolotra aniza na ho natao inona ireo fitaovanareo. Isaorana n'ilay nahary fa tsy ho voavaly ny tantaram-pirenentsika izany fanontaniana izany. Fe voamarina tamin'ny alalan'ny fanadiadiana fa nisy tokoa ny fitaovam-piadina mahery vaika nampidirina teto amin'ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara izay tsy nanaraka ny tambazotra ofisialy sy ny lalàna velona mifehy ny fitaovam-piadina. Etsy ankilany dia tsy afaka nanapirofo ny fisiana antotan-taratasy ara-dalàna manamarina ny fiavian'ireo fitaovam-piadina ireo sy ny fomba nampidirana azy ary ny fomba nividianana azy ny tompon'andraikitra samihafa izay nanaovana fanadiadiana. Nilaza ny samby gaga sy talanjona ny manamboninahitra amboniny rehetra tao amin'ny tafika ny zandary ary ny polisy rehefa nahita ireo fitaovam-piadina narantiranty teny Mahamasina ny 7 Janoary 2022. Ny mahagaga ihany koa dia tsy mbola nisy fanadiadiana lalina nataon'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny mikasika an'izany hatramin'ny taona 2022 ka mandrakity ny androany. Noho izany dia takiana amin'ny rafi-pitsarana maefa ny fanokafana fanadiadiana lalina mikasika izao fampidirana amin'ny fomba tsy ara-dalàna fitaovam-piadina mahery vaika eto Madagasikara izao, satria dia manokatra varavarana ho amin'ny zavatra mamoafady eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy nanampiana, tsy nanesorana nitatitra anireo zay fakanambavany natao tamin'ireo tompon'andraikitra zay namaly ny antso ny voamiera mikasika ny fanadiadiana zay nivakina taminareo teo zay. Amarinonay eto fa tsy natao anenjehan'olona sanatria na anenjehana rafitra fa kosa mba anitsiana ny fomba fiasa sy ny fomba fanao eto amin'ny tany sy ny firenena no nahatonga n'izao fanadiadiana izao ary tsaro mariana ary averiberina eto fa efa matetika tamin'ny fionana tamin'ny mpikambana amin'ny gouvernement tato amin'ity antenimierandolony ity no efa napetraka ny fanontaniana, efa no toloran-kevitra izy ireo mba hampanokatra fanadiadiana kanefa no tsy fisiny zany fanadiadiana zany dia nanapa-kevitra ny antenimierandolona ny hanokatra ny fanadiadiana mikasika izany. Zavatra iray ampitsahivona ihany koa satria efa voalaza tany am-piandohany fa raha toaka efa nisy fanadiadiana mikasika zavatra iray dia tsy azo ny antenimiera atao ntsony ny manokatra fanadiadiana mikasika izany. Koa matoa tanteraka izao fanadiadiana izao omenantsika androany ny valiny dia satria mbola tsy nitsokatra ny fanadiadiana tany an-tany hafa any amin'ny sehatra tokony hanao azy ka dia misaotra sy mankasitraka anareo naharitra ny aino hatramin'ny farany. Misaotra Andriamatofilo ny fitenena. Andriamatofilo ety ihany koa isika parlementaire isika lombona namany zany
fantatro mety misy solomam-bahoaka. Eo ianareo filohan'ny antoko politika zay tazako eto fa maromaro ny tonga eto. Ianareo tompon'andraikitra eny anivon'ny fiarahamonim-pirenena, ianareo mpanao gazeta, tompo vavy sy tompo lahy. Tonga ity ny fotoana zay hitondranay eto anoloanareo, zay tonga maro misolitena ny vahoaka malagasy mitatra ny asam-bomiera fanadihadiana parlementera momba ny fitanana momba ny fitantana ireo fanampiana ara-bola azo tena malagasy avy tamin'ireo mpiara miombonatoka ny PTF zany, mba hiatrehana ireo ady atao amin'ny valinaretina Covid-19. Ko satria efa tafapetraka tamin'ny fomba ofisialy teo anivon'ny bureau maharitra ny Antenimierandolo tamin'ny alarobia fa 13 volana janoary taona 2022 lasa teo izany tatitra izany dia rariny sy hitsiny raha toa ka tsy atao tompotrano mihono amin'izany isika vahoaka malagasy, satria izany fanampiana izany dia natao ho an'ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka. Mialoha ny rosoana amin'ny tena tatitra nefa dia tianay ny mitondra izao fanazavana izao. Asa fanadihadiana no natao fa tsy asa famakafakana tsy akory. Noho izany tsy azony voamiera natao ny mamorona na ny mitondra ny fomba fijeriny amin'ny zava-misy, fa kosa ny fanontaniana napetraka dia natao mba afantarana ny tena marina sy ny tena mangarahara teo amin'ny tantanana sy nampiasana izany fanampiana izany. Noho izany izay voalaza rehetra na fanontaniana io na valim-panontaniana io dia enregistré avokoa ary voarakitra ao anatiny fitanana antsoratra na ny procès verbal. Tompoko lahy sy tompoko vavy, toy izao manaraka izao ary ny tatitra hoentinay eto anoloanareo. Anisany firenena mizaka ny mafy vokatr'ilay valanaretina Covid-19 Madagasikara, nanomboka tamin'ny volana Marsa taona 2020. Betsaka arak'izany ireo malagasy namony eny, tsy vitsy ireo mpiray tanindrazana very asa ary maro ihany koa ireo orinasa voatery nakatona. Miena ao anatin'ny tena fahasahiranana tanteraka ny vahoaka malagasy, mba ahafahana miady sy misoroka izany valinaretina izany ary mba hanalefahana ny fiantraikany izany eo amin'ny vahoaka malagasy, dia nisy ireo fanampiana izay mitetina eo amin'ny 900 tapitrisa $, ny eritreretin'ny fitondram-panjakana ho azo avy amin'ireo mpiara miombonatoka na ny PTF ho an'ny firenena malagasy.
mbola miena ao anatin'izany valinaretina izany i Madagasikara hatramin'izao. Na dia hita fa miha malefaka izany ankehitriny raha ny atontanisa no jereny. Nankina tanteraka tamin'ny centre de commandement opérationnel le antsointsika hoe CCO, ny fandrindrana sy ny fitantanana amin'ny ankapobeny ny ady natao nentina ny atrehana izany valinaretina izany. $100 tapitrisa dolara amerikanina ho iaho ny vola ny eritreretin'ny fitondrana malagasy ho azo. Hitatsika amin'ny tableau io i fitsinjarany izany vola 100 tapitrisa izany. Ao anatin'izy io misy ny vola noeritreretina fa ho azo efa nampanantenay ny rehefa masy vola mpiara-miombonantoka amitsika zay mitotaly io za teo 100 tapitrisa dolara mahery. Fa misy amin'ny 100 tapitrisa dolara mahery io a tsy ao anatin'io ny aide budgétaire na ny appui budgétaire. Anatin'io misy ny ataontsika hoe en cours de négociation, misy ny décaissement effectif zany hoe na ny vola efa débloqué zany a zay mitentina eo amin'ny 380 millions de dollars mahery. Ny zavatra mampanahirana amin'izy ity dia ny fahamarinany ireo chiffre hitatsika ao anatin'ny tableau io. Izay no ampisiany ilay vomiera hanadiady hamantatra io marina ve ny vola azo. Rehefa azo ilay vola tsinjaraina nanaovana inona io vola mitentina any amin'ny 380 millions de dollars mahery io. Ny zavatra hita anatin'ity tableau ty satria tao anatin'ilay rapport intermédiaire na ilay antsointsika hoe rapport provisoire numéro 3 hita tao amin'ny tranonkalan'ny ministère ny toe-karena sy ny fitantanam-bola tao no nahitanan'io. Ny zavatra hitatsika eo dia hoe io vola io dia nalefa nividianana zao a nividianana ria fa tsy mazava amin'ny fomba ahoana nampiasana azy. Nisy nividianana extracteur d'oxygène, nisy nividianana ambulance amin'ireo kojakoja maro samihafa sy ny sisa sy ny sisa. Fa kosa tsara ho fantatra amin'ny fomba ahoana ny nampiasana azy. Misy ve ny tolo-barotra zany mendrika azahoana valiny daholo zany. Manahoana ny passation de marché, marché restreint io sa marché ouvert. Izany ny olona nahazo an'ireo marché reo a izay tompoky vavy sy tompoky lahy ny antony ny antsony ireo ministera tompon'andraikitra ireo ministra reo mba hitondra ny fanazavana makasika izany rehetra izany. Tsy tantaratra ozy ateo ny fitsinjarana mirindra sy mitovy amin'ireo fanampina ireo teo anivony fatra 2020. Nisy ireo zay afaka ny sitraka ary maro de maro ireo zay velotaraina fa tsy mba mijerena mihitsy nefa ny vokatra ireo fepetra norasy ny fitondram-panjakana andritry ny fotoam-pahamehana ara-pahasalamana
dia nipaka manerana ny nosy ka miteraka fimenomenonana sy fahasorenana mihitsy ara eny anivo ny fiarahamonina sy ny isa tokatrano. Be dia be ireo tompon'andraikitra nantsona ozy ateo. Tsy misy intsony araka izany ny fifampitokisana eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka. Mitaky ny isian'ny fahamarinana, ny mazava ary ny mangarara ny vahoaka malagasy. Ka izany indrindra no nanosika ny taty anivony anteny miarandolona nandray ny andraikiny araky ny voafaratry ny lalam-panorenana ao amin'ny andininy fa 200 andalana voalohany taorian'ny adevitra sy fanapahana no resin'ny maro anisa teo amin'ny fivoriana azony be sy ny maro atrehany tamin'ny alatsinainy fa 30 ny volana novambra taona 2022 lasa teo. Efa nampetsahivy Andriamatoa Filoha teo izany. Tapaka tamin'izany ary fa anisan'ny natsangana ity vomiera hanadiady na ny commission d'enquête parlementaire izay isana manokana ny fanadiadiana mahakasika ny fitantanana ireo fanampiana arabola azo ka entina hiatrehana ny valinaretina Covid-19. Natao izany mba hialana amin'ilay hoe tsy havana, mba hisian'ny fifampitokisana eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka entiny. Noho izany nantsona mba hoenona avokoa ireo ministra amperinasa na ny teo aloha zany sy ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongana voakasika mivantana na ankolaka tamin'izany Covid-19 izany. Koa ireto avy izy ireo: Andriamatoa Ramatoa Isany, Andriamandrato Richard, ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola; Razafimahefa Tina Arvelo, ministry ny adi-tany sy ny fitsinjaram-pahefana; Rakotovao Anitrala Jean-Louis, ministry ny fahasalamam-bahoaka; Michel Bave Angelica, ministry ny mponina sy ny fiahina ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy; Rakotovelo Manantsoa Voary, ministry ny rano, fanadiovana ary ny fidiovana; Andria Tongarivo Rakotondrazafy Lalatina, ministry ny serasera sy ny kolotsaina; Amady Amady, ministre teo aloha ny sahana ny fahasalamam-bahoaka; Andrianjaka Elac Olivier, mpandrindra national ny centre de commandement opérationnel no sady tale général ny BNGRC; ny généraly Raverinarivo Angelo, préfet de police d'Antananarivo; Razafy Arson Jean Jugus, préfet de Toamasina; Rafitson Richard Théodore, gouverneur de la région Atsinanana; Andria Tsitoena Naina, ben'ny tanànana Antananarivo renivohitra; ny tompon'andraikitra misana ny autorité de régulation de marché public na ny ARMP; ny tompon'andraikitra eny anivo ny commission nationale de marché; ny tale général ny contrôle des dépenses engagées na ny antsointsika hoe ny contrôle financier; Rakotoniry na Antenainy, ben'ny tanàna ny Toamasina voalohany; ary Rasavelo, tale général ny contrôle financier. Efa voalaza tery ambony. Tsara ny manamarika mba ho fantatry ny vahoaka malagasy fa ireo tompon'andraikitra ara-panjakana izay mitondra amin'izao fotoana izao, na ministry zany na préfet zany, gouvernora, ny ben'ny tanàna, tale généraly izay voalazanarana etsy ambony, izay nandefasana fiantsona mba ho enoina
dia tsy nisy say niatrika ny fanadihadina. Anisany mahagaga tompoko vavy sy tompoko lahy ary mahatalanjona ihany koa ny nilazana Andriamatoa minisitry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola tao anatiny ilay taratasy nalefany ho an'ny filohan'ny vomiera fanadihadina tamin'ny fa 17 ny volana Desambra taona 2022 nilazany fa tsy mahafantatra velively ny mahakasika ny fitantanana ara-bola momba ny Covid-19 ny tenany sy ny departemanta iandreketany. Io hitatsika io ny taratasy nalefany. Nefa dia ao anatin'ny tranokala nahitatsika io rapport provisoire numéro 3 io dia mahagaga sy mahatalanjona tokoa. Zany tompon'andraikitra ambony mahakasika ny fitantanam-bola am-panjakana eto anivon'ny firenena malagasy sa hiteny sa ilaza fa tsy mahafantatra ny mahakasika an'io anjaratsika vahoaka. Anjaratsika vahoaka iaho mieritreritra. Tokony enga avy tamin'io tableau de financement zay hitatsika atao amin'io rapport numéro 3 io, tokony hita ao avokoa matsy ny fanontanina rehetra tokony enga tamin'io ny fanontanina rehetra hitadiavantsika ny marina sy ny mangarahara ary ny fomba nampiasana andreo vola reo. Hiteno azy ho avy teo araka zany ny antony tsy nahafahany ireo tompon'andraiky mpanjakana ireo niatrika ny fanadihadiana. Izany fiatsika izany dia vao maika manaprofo sy ny manamarina ny ayay ananan'ireo vahoaka malagasy ny amin'ny fomba tsy mazava nampiasana ireo fanampiana ireo. Ministra rehetra voakasika ity Covid-19 ity na mivantana na hankolaka chef de région gouverneur zany eny anivon'ny faritra roa zay tena niena tamin'io Covid-19 io dia Antananarivo, faritra Analamanga zany sy ny faritra Tsinanana dia tsy nisy sahy niatrika ny fanadihadiana. Tolora le fisaorana itona kosa nefa Andriamatoa madamady ministry ny fahasalamam-bahoaka teo aloha izay nanome asina ity andim-panjakana ity dia ny Antenimieradolo zany tamin'ny namaliany ankitsipo ny fiantsona nalefa taminy ka nahafahany vomiera ny fanadihadiana nanao ny asany. Eto ampamaranana ny vomiera ny fanadihadiana mikasika ny fitantanana ara-bola ny Covid-19 dia manao izao fanambarana manaraka izao mba ho fantapoko ho fantapireneny. Ny fanadihadiana izay natao dia tsy nentina hanenjehana olona na rafitra fa kosa natao mba hitadiavana ny marina sy ialana am'izay ayay tsy havanan'izay ka mba hisian'ny fifampitokisana eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka hoentana. Faharoa, manameloka tanteraka ny tsy famaliany ireo ministra sy tompon'andraikitra ara-panjakana ny fiantsoana azy ireo hiatrika ny fanadihadiana izay mampitombona ireo ayay ny olom-pirenena amin'ny mety fisian'ny kolikoly na fanodikodinana mihitsy aza teo amin'ny nampiasana ireo vola fanampiana ireo. Manaraka manameloka ny fandikana sy ny fanitsakitsahana
ny lalàna velona indrindra fa ny lalam-panorenana ny Repoblika Malagasy. Farany miangavy ny fitsarana mahefa hampiatra ny voalaza ny lalàna fehizoro laharana faha 2015-007 tamin'ny 3 mars 2015 fixant les règles relatives au fonctionnement du Sénat ainsi qu'aux modalités d'élection et de désignation des sénateurs de Madagascar, izay nivana sy nampian'ny tsy volana laharana fa 2019-006 tamin'ny 28 mai 2019 ao amin'ny andininy faharoa amby telopolo andalana voalohany, faharoa sy fahatelo satria tany tandalana i Madagasikara. Efa nitsaivina le matofilo teo zay nanokatra an'ity fionana ity ny article roa amby telopolo amin'io lalàna fehizoro io ho averiko eto: toute personne dont une commission d'enquête a jugé l'audition utile est tenue de déférer à la convocation qui lui est délivrée si besoin est par un huissier ou par un agent de la force publique à la requête du président de la commission, à l'exception des mineurs de 16 ans, elle est entendue sous serment. Elle est en outre tenue de déposer, sous réserve des dispositions de l'article 378 du Code pénal, la personne qui ne comparaît pas ou refuse de déposer ou de prêter serment devant une commission d'enquête est passible d'un emprisonnement de 2 ans et d'une amende de 200 000 ariars. Le refus de communiquer les documents visés au 2e alinéa de l'article 31 ci-dessus est passible des mêmes peines. Tompoko vavy sy tompoko lahy, dradradradraina foana fa firenena tandalana ity firenena malagasy ity. Mitaky zahay ny fampiarana io andinin-dalàna voalaza etsy ambony teo mba anamarinana fa tena tany tandalàna marina i Madagasikara. Fanontaniana apetraka dia tsotra, inona ny antony tsy nasahiny re tompon'andraikitra ara-panjakana mitondra amin'izao fotoana izao izay voakasika mivantana na ankolaka tsy say niatrika ny vomera mpanadiadina makasika an'ity Covid-19 ity. Fanontaniana ihany zany, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Ny fitenenana dia ombako manana ny fiaravanantsika rehetra teo ary iresaka ny momba ny raharaha farafangana isika izao. Aty am-piandaona nefany dia tsara marina ihany amin'ilay voalaza rehetra teo fa nisy ny tonga natsona na man'ny antso dia nisy ny tsy tonga. Tao anatin'ny ity commissionna ity kosa tompoko dia ny ministera ny fitsarana, ny ministra ny fitsarana no natsona ary dia tonga zareo nandefa solitena zareo nitondra ny taratasy zareo nanamarina ny fahatongavany sy nanekeny ny fiatsona. Tiako tsindrina izay satria ny toetsaina toy izany no mba hiraritsika iseho eto amin'ity firenetsika ity ka dia isaorana tompoko, isaorana nareo ao fitsarana ny asy de DED izay natsona dia tonga namaly ary nitondra ny fanazavana tamin'ny kitsipo tokoa fa dia tsindrina ihany koa tokony ho marihana, tokony modely ho an'ireo tompon'andraikitra rehetra natsona nefa tsy tonga fa izany
no nyresantsika hoe tokony hisaraka ny fahefanam-panatanteraka ny fahefanam-panao lalàna ary ny fahefam-pitsarana eto amin'ity firenentsika itya izay no ny fiditsika izay no ny safiditsika hitondrana ny firenena dia tsara tsindriny zany tompokoa mba ho fampieritriretana mbola tantara mbola ho lava ny tantara mbola mitoya fa dia teny atsika ny amin'ny manam-panahy zany a okatsika mba samy eritreritra ny resaka momba ny faravangana dia amin'ny mahamalagasy aloha ary amin'ny maha-olombelona mihitsy a dia mampalahelo tompoko mampalahelo tena mampalahelo satria ohatrany tao tsy misy vidy nintsony ny aina ny aitsika ny aina maha-olombelona satria resahana tato anatin'ny ty raharaha farafangana ity a hoe voafonja ve izy ireo nitsaokan'ny fonja ve izy ireo kanefa na voafonja ry izy tompoko na nitsaokan'ny fonja dia aoka mba ho hitatsika amin'izao sary zao a ny zavanseho tsy vonoan'olona tahaka izao tompokoa no ho atao amin'ireny olona ireny na manana anjony izy na tsy voafonja ary izy ary ny tena mampalahelo ny tena mampalahelo iaho dia mbola misy olona tsy voatsara izy ireo misy olona izy ireo a raha ny fanadiadiana sy ny zavatra eninay nisy tonga teto aminay ary voaraikitra an-tsoratra voaraikitra ao anatin'ny oronam-peo ny fanazavana dia aoka re tompoko tsy sanatry dia sanatry ho borosy nify no nitazomana an'ilay olona dia ohatr'izao no nahazo azy ohatr'izao a no nahafaty ny ampahany petsaka ny zavatra azo ambara fa tao anatin'ny fanadiadiana zany dia zavatra efatra lehibe no voasitona sy isariana anisaitsika sy itondrana izao fanazavana izao voalohany dia ny tsy fahafantaran'ny tompona andraikitra na dia kely akory aza fa mananjoany na dia voafonja aza ary dia sanatria tsy ny vonoan'olona zany dia sanatria averiko matetika ny sanatria ve dia biby ny ain'ny olombelona izao a no anaovana azy tsy indrelay tompoko a fa Andriamanitra rery ihany ny tompony ny aina fa tsy misy amintsika olombelona ny faharoa dia ny tsapanay sy hitan'ny fanadiadiana ny tsy fahaizana mandray andraikitra sy ny fifanoliana andraikitra tamin'ny toejavatra anseho satria dia ny korotana tanteraka ny fanarahana ny toromarika menireo ny eritreretina hoe hitondra ny fandrimpalemana tamin'izany sy nametrahana ny andraikitra amin'ny famerenana andray ny voafonjy ireny ny fahatelo dia fampiasana fitaovam-piadiana tafahoatra na hoe usage excessif d'arme zay rehefa nydiniana dia ohatrany tao tsy maty-anina tsy professionnel akory ny mpitandro amin'ny filaminana ny eritreretina irahana anatanteraka ny iraka ary ny faefatra dia efa tena tsy izy tsony ny fonja eto amintsika ary dia na ny atao hoe ny condition carcérale raha moa zany ny fitazomana an'ireo voafonja tompokoa dia tsy manaraka ny tokony ho izy intsony ary manahirana dia manahirana ihany koa ny fifangaron'ny voafonja amin'ny fisin'ny zaza tsy ampitaona voatana amponja tany farafangana
zany a voamarika itao rehefa nataony fanadihadiana rehetra tsapana ihany koa ao anatin'izay teboka fahaefatra zay ny fisian'ny kolikoly avolenta tenenivon'ny fonja tao anatin'ny fiainona an'ireo tompon'andraikitra rehetra sy ny eritreretina ny ainona amin'izany ary tsapa ilanatsiny amin'ny teny hofehezana amin'ny teny français ngany mahafehy azy tompoko déjà dysfonctionnement et défaillance entre ny administration judiciaire et l'administration pénitentiaire tokony irindra reo raha vao miresaka fonja isika zay ary vokatra io tsara fantatritsika ihany koa dia 3 no maty reo zany lay voatifitra ho resahantsika eo hoe manahoana navo azy 70 tsy tapopoka ary 70 no tafaverina tenenivon'ny fonja amin'izao fotoan'izao reo no nivoan'ilay taremarika 20 no nitsoka tamin'io fahavakizan'ny fonja tamin'ny 23 août 2020 io ny marianay ary mbola hoanaovanay antsoavy ao arina kely dia nahoana re tompokoa no tsy voarainay hatramin'ny fotoana farany izao ny listra an'ireo victime misy an'izay zavatra miseho natao arany tompon'andraikitra ny ainonay tsy tonga ito amintsika izany fa namariana ihany koa nresana ary ny voizina dia évasion de farafangana azafady tompoko misy olona mahay lalàna eto amin'ity firenena ity ny atao hoe évasion tompoko dia fivoana ny fonja tsy nahazahoana alalana aoka ireo tompon'andraikitra zany sy ireo mahay mikirakira ny lalàna no iresaka an'izay fa ny zavatra anseho dia famonon'olona tamin'ny fomba feno abibiny ary manarak'izany amin'ireo lay 3 maty dia ny rehefa jerena atao anatin'ny fanadihadiana dia voatifitra ny ampahany betsaka no tifirina avy any an-damosina tsy nanana fitaovam-piadiana ireo olon'ireo tompoko ary tsy mitondra fitaovam-piadiana voamariny zany ao anatin'ny PV ary ny manahirana amin'ity raharaha ty lay ampahany toko hoe vitsivitsy kanefa tokony ho fantaritsika dia maninona ny nisy voatifitra avy aty anoloana no ireo antony rehetra reo dia tsotra ny anay teto anivon'ny fanaovana fanadihadiana teto amin'ny anteny merandoolona dia mangataka izahay ny anokafana fanadihadiana lalina tsy mitanila ny zavanseho marina tany farafangana fa tsy ho safosafona ny raharaha maro misy commission hoe miseho any sy commission mixte ho atsangana efa tamin'ny 13 aogositra tompoko ny raharaha noho izany efa ela loatra kosa voalohany ao anatin'izany fangatahana fanadihadiana lalina izany dia ny fienona ireo tompon'andraikitra ho tanysaiko manaraka ireto ny ao amin'ny administration pénitentiaire ny préfet de région ny OMC sy ny tompon'andraikitra amin'izany filaminana zany ny chef de poste ao amin'ny fonja tamin'ny sehon'ny zavatra ny seho ary mariana ihany koa fa ny fianakavian'ny voafonja izay nisy maty amin'ny fotoana iresantsika izao dia mbola tsy nohaino ina indrindra ireo vavolombelona anatro maso mizava-niseho dia zavatra miseho any dia tsy izay eto ny teny azy akory fa mangataka izay fanadihadiana lalina mahakasika an'ireo ny famoahana ihany koa
ny anaran'ireo maty re tompoko telo amby roapolo izy iza le tena anaran'ireo maty a ny naratra hita eny ihany a ao anatin'izay koa ny tsy hitapopoka mangataka ihany koa zay a ny fisian'ny teknôlôjia am'izao fotoan'izao a azo atao tsara ny mbola manao a ny autopsian'izy ireo satria raha nseho iny finoan'olona iny a dia sanatria naorona tamina toerana iray a dia nalevina faobe zay misy zany nalevina faobe a misy ohatrany hoe nalainy havany ihany a betsaka ny tsy mazava ao anatin'izany a dia mbola azo atao tsara zany a ary ny farany a dia mangataka izahay a ny anaovana expertise balistique satria araky mivolazako teny amboa aloha dia misy fanoliana andraikitra tao teo anivan'ireo OMC ny administration pénitentiaire ny pénitentiaire amin'ny fampiasana ny fitaovam-piadiana teny amin'izy ireo zay zany a isan'ny fangatahana noentinay ka dia tsara ihany izy ty satria izy ty a dia misy dika amin'ny teny frantsay a dia horesahako kely ihany a hoe en conséquence la commission d'enquête auprès du Sénat lance un appel solennel pour l'ouverture d'une enquête approfondie et impartiale sur les circonstances qui se sont produites à Farafangane. Tous les responsables concernés, tous les témoins oculaires, tous les membres de la famille des victimes, ainsi que l'ensemble des acteurs concernés devront faire l'objet d'une enquête pour élucider cette affaire. Aussi, demandons-nous l'audition des responsables, l'administration pénitentiaire, le préfet de région, l'OMC, le chef de poste de la prison de Farafangane, la famille des victimes, les témoins oculaires. Deuxième point, la publication des noms et des informations sur les victimes, sur l'accusation, la situation des détentions. Troisième point, l'autopsie. Quatrième point, l'enquête balistique.